Eka. Ya. Vaina daholo. Ka ny resaka teo hoe tonga de tohizako le izy a. Ny lohatenintsika androany zany le hoe Base Toliara aloha zany a, zay no resahantsika. Fa le fitaritana resaka zany de le hoe le approche psychologique an'ingahy Schopenhauer zany hoe la souffrance a un but. De nitariko moa izy teo hoe le sacrifice, les risques, pourquoi pas, le courage, la témérité, misy le fijaliana ny zany hoe ny zavatra nijalinao zany, ny zavatra nijalinao a, raha ny tena marina tokony hisy résultat, fa au moins misy zavatra matoa ianao mandalo passage na période ijaliana zany hoe mitrefla kely aho eto e, miafy kely, tena miafy kely tsika mianakavy fa période d'austérité zany, miafy kely tsika fa tena ao anaty combat tsika, fa zao ny objectif, zao ny tanjona hotsatrarina zao ny am'izao izay zavatra zay a. Ny mpanadiady zany ara-tsaina zany de mahita hoe feno fitaka amy tany zay ny tena tonga de ilazana azy hoe "On nous a menti" ozy izy, le titre an'le fanadiadiana ara-psikolojika zany. Fa ny akaiky indrindra amitsika malagasy de hoe feno fitaka ny tany, mba tsy ho voalaza, mba tsy ho lazaina hoe voafitaka foana isika mianakavy na ho voafitaka foana ny vahoaka zao a. Raha mandalo fotoana fahasahiranana ianao, zavatra roa no mitranga. Misy an fahasahiranana zay ni-créenao, ni-conditionner-nao, ni-implanter-nao hoe raha mahatafiditra 3000 euros tsika dia tsy mi-dépenser mihoatra amy 1500 euros, fa 1500 tsy maintsy atao épargne isam-bolana, na iny kidona na iny kiantra, satria hividy tranotsika afaka 2 taona. Le fait de faire des épargnes successives pendant, on va dire, 2 ans ou 30 mois, non, attendez, eny, pendant 2 ans zany, 2 ans tsinona 24 mois, azafady a anao Rajoelina koa, fa ny tao anatin'ny saiko rapide loatra hoe 45 000 no indrehany hoe anenjika 45 000 tsika pour avoir 45 000 pendant les 30 mois, zany hoe 24, 2 taona sy tapany, dia il nous faut 1500. Ka na iza faly na iza tomany dia oublions d'abord ny dépense na ny accessoire na ny dépense exceptionnelle, restaurant sy ny karazany. On mange bien à la maison et puis ça suffit. Miafy, tsisy vacances koa zany hoe fantatra zany le objectif zany hoe hividy tranotsika, 45 000 ny compte, ça représente 30 %, dia raha ohatra na 20 %, tranona 45 000 zany ny 20 % efa tsara zany. Raha ohatra hoe aty andafy efa miainga be zany, de hitany banky koa hoe io reto fa mahavita épargne 1500 imper hoe tena nataony zareo fiainana mihitsy le izy zay. Ny banky hoe azo atao tsara ny financier ndreto zany hoe ianao no nametraka an'le fiafiana endogène zany avy ao aminao am'le tokantrano, fa misy tratry ny fiafiana tsy satry inona io, miakatra ny vidin'entana, miakatra ny hofatrano, miakatra ny EDF na ny Jirama, miakatra ny solika. Ka raha ohatra hoe. Mbola atao ihany le 1500, de nefa ny atao amin'le 1500 ambiny efa tsy maharaka ntsony, ary mety ny marina ara de mety efa tapitra mihitsy le 1500 tokony anaovana tahiry. De tena miafy le tokantrano mba hanenjehana an'le objectif an'le tokantrano zay zany. Le anakiroa seho an'izay hoe endogène na exogène. Exogène le hoe avy amin'ny fiarahamonina, fiainana raha ekônomika eo am'le firenena na eo am'le toerana misy anao. Fa misy kosa nefany, ary ty fatelo ty no tena zava-doza, de ilay fampanantenana pokaty amin'ny tsaratsara kokoa kanefa zava-doza ato am'le fitrangan'le fa kafaroa zany no miseho am'le exogène zany, hoe tsy avy aminao ny fahatongavan'le fiafiana aminao, tsy avy aminao no nampatonga anao nahantra tapoka, fa avy am'le rangary na iretsy bandy retsy na iretsy olona iretsy. Dia matetika izy io ny tsy fahaizan'ny mpitondra fanjakana no mampahantra vahoaka, ny tsy fahavitan'ny mpitondra fanjakana ny fampanantenana mena ny vahoaka zay io zavatra io. Ary eo zany no mandinika am'izay zany nga Schopenhauer hoe tour de passe-passe ozy izy, immense tour de passe-passe. Normalement zy izy ny souffrance zany tokony hisy but tsarina, fa saingy zao rehefa mandinika ianao approche psychologique et philosophique an'le situation mitrango ao Madagasikara, tsisy responsable ao ozy. Le akamako zay moaly mpanolotsaina koa io, ny tena olana aneo izy bainina le Madagasikara ozy izy, le mpitondra tokony any amy 18 daoly e, fa tena amy problema ozy izy de zao tsisy mikozy. Raha baininy ity zany tsisy tsony ozy, de ohatrany tena very fanambola velona ihany le gasy ozy izy a. Fa le mpitondra ny tokony ho any amy 18 de Madagasikara mihitsy ny lasa dala, de Madagasikara ny any amy 18 ozy izy. Mba dada koa le zany analyse n'lahy zany le azany, ary marina le izy, nefa marina le izy. Ny Japonais raha ohatra izy, ny Koreana tavaratra, ny Japonais zao tam'izany ère Meiji zany niafy, tena niafy, tsy moramora zany hoe avy mipoaha amy bombe atomique zany, fa nisy tanjona izy nametraka tanjona ny fanjakana, ny mpanjaka, hoe tsika indray de tsy maintsy tafavoaky tsika e, fa tsy bala roa raha ohatra ny sasany, na hoe promesse vaine, na promesse d'ivrogne, na promesse d'un fou. Ahoana moa no ahatafitanao? Mba lazao anahy mba hahafahanao mizesta hitondra an'ity fanjakana ity, izeste hoe tsy maintsy tafitsika. Ny fitaovana ampiasainao rehetra tsisy vita ao toerana, na stylo ary. Tsy mahamenatra anao miparady amy Cadillac, tsy mahamenatra anao miparady amin'ny Maybach. Rehefa reny signe extérieur de réussite économique, quand on dit Cadillac. On parle des États-Unis. Quand on dit Maybach, on parle de l'Allemagne, qui ont tous les deux, tous les deux ont des réussites économiques exponentielles. Mbola famantaranandron'ny lahy mbola Patek Philippe. Qui vient de Genève, la Suisse. Ny lobak'elah mbola loba mbola lobak'elah le am'le lobaka matretre. De ahoana moa fomba tsy mba hoe cotona akory. He eo rangaha misy ery Faravohitra zay misy olo zay manao lobaka sur mesure. Aty andafy manao lobaka sur mesure an, eo amin'ny 150 euros eo. Tam'izany. Nahita an'io aho tany Madagasikara. De hozy izy le ramatoa 280 000 hozy izy. Avotry le kamboto a. De navoaka ny lambany, navoaka ny lambany. Tsara ny lambany. Anaovako am'izay le lobaka fotsy. Zazalahy zay ndra lafa inona indray ty grande marque nytoy lobako tony. Hitanareo fa lasa tsy haiko intsony izy taty aoriana satria aleoko mandraitra eo am'le ramatoa io sur mesure, tonga de mitsatoka tsara ety amin'ny tanany ety fa tsy manao ohatran'ny Andry Rajoelina mihoatra ery amin'ny aniny ery ny ratsan-tanan'ny lobaka, ny costard tsy mandeha am'izay laoniny, ny tazomina vy n'inona sy ny karazany. Maninona raha ny local no développena? Ho be tongolo ao, misy manao kiraro ao. Nareo manko mety mieritreritra an'izany hoe ah, le koa mananona nefa be kritika fotsiny nefa tsy manao. Misy mpanao kiraro ao be tongolo ao amin'ny avy aiza moa zany mitsofoka mankany amin-drareo reny. Le avy aty amin'le restaurant Douane Vambien miakatra de mitsofoka eo akaikin'ny fiangonana adventiste eo. Misy mpanao kiraro ao, mpanao ceinture ao. Manao ceinture ianao crocodile na le bibilava, manao mocassin ianao. Entinao fotsiny le Weston de ataonao kopiany. De ataovy an'ity le hitanareo le bibilava le maintimainty le kely reny, ny curany le mahafinaritra be reny. Anaovanao le izy lazain-dralahy fa Weston indray. Nefa gasy no mahavita azy. De ahoana no hampandroso an'le Madagasikara? Misy karenjy eo ambadika ao. Maninona raha ny karenjy nangalana, maninona iny Maybach iny raha atao échantillon décortiquena? Ohatra nanaovan'ny sinoa ny Airbus hoe ok, mividy zay 100 fa zao tsy maintsy misy unité de montage any Chine. Am'izao fotoana izao, ny sinoa namoaka équivalent an'le A380, lasa dalana européenne, mora lavitra ary mazaka olona maro noho ny A380 io. Efa maromaro ny compagnie chinoise micommande an'io. Tsy vitan'ny varodrivotra fotsiny zany na hoe taimbava fotsiny ny zavatra hoe atsika tsy maintsy mandroso. Nandalo an'izany Hermésie zany ny Japonais. Ny Coréenne du Nord zao mbola ao anatin'izany, mbola izy ao anatiny ao, tsy misokatra amin'iza n'iza izy. Zay lazain'ny olona fa dictature ny firy ny fomba hitondran'le filoham-pirenena azy, nefa ny tena miafina zareo. Tsisy hoe ianina manana mihoatra noho ny anina, na hoe ianina manana an'izao. Raha efa nahita an'izany Corée du Nord zany ianao, tena sahako miteny anao, Andriamatoa Andry Rajoelina, fa na salon anao ara tsy madio noho ny WC. Na ny salon anao ara tsy madio noho ny WC. Na ny salon Iavoloha ara tsy madio noho ny WC en Corée du Nord. Malaisie tsy lazaina intsony ao amin'ny aéroport. Référence zany. Ka ahoana no ahafahanao handroso? Zavatra eny aminao tsisy vita ao toerana na bokotra ary. Tadidiko ery ny filoha Ratsiraka, tadidiko ery ireny DG ana banky ireny tamin'izany. Fier ery manao ny costard aho. Iza moa le rangahy le eo Analakely? Ny ambassadeur an'i Frantsa nentinay teny Besarety, tany amin'ny Rajoni. Mahay izany. Costard zany tonga de mitsatoka tsara. Sur mesure. Tamin'izany andro zany. Ahoana no hampandroso an'le firenena? Ka eo le zavatra mandeha le tonga any am'le hoe sacrifier-na ireto vahoaka Mikea, ireto vahoaka ny Tuléar, amin'arivony. Ho alefa aminahy moa ny sary ho an'ireto vahoaka tao zany, fa nahita nareo ireny darohany ireny, ary misary-tava moa ty midaroka tsy malaza ambonin'ny tany, fa raha ohatra nahita nareo hoe reto vahoaka tonga amin'ny lakana ny sasany, tonga amin'ny botry, tonga amin'ny sango, amin'ny sambo kely, satria ty le Andaboly zany, Andaboy zany an, ny accès ao aminazy maromaro, ka reto tonga tamin'ny lakana zany tsy hitan-dralàna ny nanaovana azy satria maro be koa, de napoapoaka daholo ze azo napoapoaka rehetra, tsisy hoe mba olombelona koa anie reto anapoahana zavatra reto, ary tsy mba mieritreritra akory. Tena mieux placé aho hiteny hoe raha izany kosa aloha le toerana anaovana an'le base Tuléar. Misaotra anao aho ry DG, adinoko ny anaran'le rangahy iny. Jean Olivier Jean Olivier moa izy, adinoko ny anarany, Olivier Jean Baptiste, minisitry ny énergie ka. Fa inga tsy adinoko ny anarany. Saika nomena, saika hanao ny communication an'izy io manko za, ary tsy afeniko aloha fa vitako zany e. Fa zao, Andriamanitra koa mahay zavatra, hoe olona firy zany à la place-n'ny vola no andeha hovonoina ary tampotampoka hanana aretina fotsiny eo. Mieux placé aho hiteny hoe famonoana olona kosa le izy raha ohatra ka. Tel que c'est parti, tel que j'ai vu la teneur du projet, ny cahier des charges, le site mihitsy, ny accessoire zany amy conditionnalité environnementale tsy lazaina intsony. Fa le tena hoe le tena le projet en question par rapport au site. O ry olona, tsy moramora anie ny valan'aretina azon'izany hoe mandavaka hatrany amin'ny 40 mètres zany. Tsy nisy zany tany Bréville nanao an'izany zay. Tsy mifanaraka moa zay ambakin'ny ny olona mena ny anaran'ny marché tamin'izany. Ny tena koa vendrambendrana rahateo. Vetivety misy manoratra ity zao. Satria le tany any Brieville tena mihataka lavitra mihitsy amin'ny tanàna. Kanefany malgré an'izany mbola nisy effet-ny ihany tamin'ny fahasalaman'ireo olona niasa tany Andranomena, tany Morarano Chrome zany. Satria ty zavatra entina tsy mba vitan'ny hoe extrait avy ao amin'le tany le minerai, de tonga de mitsofoka any anatina tsy haiko na ahoana fa ny tonne amy camion de alefa wagon na tonne amy camion entina jusqu'à hatrany Tamatave. Fantako le izy oa ary mieux placé hiteny aminareo hoe zava-doza à terme et même immédiatement. Ny zavatra hitranga amin'io Base Toliara io. Ny olana manko de zao, tena ambanimbaniana mihitsy zany le manam-pahaizana malagasy e. Misy an'le professeur iny miteny hoe zao io, zao io, zao zao zao. De ambanimbaniana mihitsy le manam-pahaizana malagasy. Tokony ho fantatry le fanjakana malagasy anefa reo le scientifique, physique nucléaire, mathématique appliquée na nena e, na resaka thermodynamique ary, manomboka any amy troisième année, quatrième année. Mampianatra aty an-dafy anie ry zalahy reo, manao manenjika fampianarana aty, mameno ny mpampianatra tsy ampy aty na tsy maharaka. Eh oui. Ary anisan'ny prof atokisana sy gagana ny prof malagasy amin'ny resaka scientifique. Mécanique quantique. Gasy no anisan'ny henjana amin'izany. Tonga hatramin'ny Montpellier mampianatra. Ka zay le izy e. Ambanimbanin-drahalahy de ananinanin-drahalahy de modiana anina eo fa mokon-doha fotsiny no atao. Tsotra be le izy. Maninona ny pour ny Base Toliara no avela manao fihetsiketsehana? Satria izy efa pour. Fa maninona no tsy avela manao fihetsiketsehana ny contre? Satria amin'arivony maro an'isa ireto olona ireto. Raha vao hoe autorisé nareo, hoe andana ara-mihetsika, mety hiteny aho hoe aman'aliny no tonga eo, fa ndao atao hoe amin'arivony maromaro. Dia sakanana satria menatra hoe mahazo vahoaka le contre ny Base Toliara, menatra. De ampiasaina ny hery. De zay miverina any amle resahantsika tsika am voalohany. Amzao fotoana zao zany ny vahoakan'i Toliara, Mikea, reto Mikea, ils souffrent, ils sont dans la souffrance, ils se sacrifient. Mba inona ny objectif, inona ny but? Hanakanana ny fahavitan'ity projet ity. Ary ao mihitsy no miteny hoe na nanaraka ambakin'ny ainay ary. Ty izao zavatra lazaiko anareo an. Tsy rarahian'ny pouvoir central zany pour l'instant. Fa ny mahafaty azy dia ny handray vahiny amin'ny 23 avril ny filoham-pirenena frantsay. Ary za miteny anareo, rehefa vita io fihaonana amin'ny 23 io, dia ho hitanareo tsara ny fidedadedahany Andriamatoa Andry Rajoelina, dia ho tsapanareo tsara amin'izay fotoana izay hoe ce n'est qu'un tour de passe-passe, une immense tour de passe-passe. Indrindra indrindra moa fa malaza amin'izao fotoana izao fa voavidin-drahalahy ny opposition, dia mbola tsy tonga saina ny ambiny ianao Malagasy, tokony handray an-tanana ny hoavinao, satria ianao manaiky an'ilay jaly tonga ao an-tokantranonao, mandondona ao an-tokantranonao, ary miara-matory aminao andro aman'alina. Ah oui. Oui. Isaky mividy lasantsy anie ianao dia mandoa vola ho an'ny mpanankarena e. Oui. Isaky mividy vary ianao dia mandoa vola ho an'ny. Nampalany any Andriamatoa Andry Rajoelina. Isaky mividy siramamy ianao de pareil. Isaky mividy menaka ianao de ny mampanan-karena an'ireo. K'iza zany no voa tao? Fampanantenana poakaty. Hanao veloma ny namana rehetra ato amin'ny studio tsika ato amin'ny YouTube satria zareo tsy maheno ny hira zay alefantsika ka dia veloma finaritra tokoa mandra-pihaona. Fa itsika ato amin'ny Facebook mbola mitohy an, satria misy hira zany mba ho atolotro ho antsika.